Amin'ireo olona araka amin'ny 30 izay voatazana eto Antananarivo kosa dia mpandraharaha ny fonja iray no fantatra fa voaroroy ao anatin'ity raharaha kidnapping ity. Misy polisy roa ary mpandraharaha fonja iray no anisan'ny voaroroy nohon'ny raharaha fakanan-keriny tao Tomasina. Tafiditra amin'ny olona araka amin'ny 30 tazoma ary nentina teny tao Antananarivo izy ireo. Mikasika ilay mpandraharaha fonja manokana dia miantra ho fitsarana azy ary tazonina ho fonjan'ny Tsefamy. Didim-pitsarana no mampiditra voafonja ao. Didim-pitsarana no mamoaka azy eo. Zany hoe tsisy voafonja mivoaka zany. Matetika manko lay lazaiko teo hoe voafonja manao travail pénitentiaire hono no manao an'izy ireny. Ireny ange misy lalàna fehan'izy ireny e. Ary any amin'ny mpitandro filaminana ange misy voafonja manao travail pénitentiaire koa e. Ka sarotra be ny eritseretana an'izany, tsisy an'izany. Raha ohatra misy an'izany dia sokafo ny fanadiadiana. Fa na zany zany tsy ampy a. Tokony manantona ny fandraharaha fonja ny eo anivon'ny tany filaminana manontany hoe ahoana ty situation ty olona anankiray ty, mbola voafonja ve sa olona manahoana? Matetika olo efa nahazo liberté provisoire reny olona ireny hoa, ndraindraiky koa nge tena olona efa afaka mihitsy. Fa ny information zany tsy ampy any ami'ny tany filaminana, dia lazainy fa hoe olona mbola manatanteraka sazy. Dia makasika koa le vao mbola nampiasaintsika ndraindray zany le eo amin'ny hoe olona nivoaka ny fonja nefa le olona efa afaka be mantsy ny fandraisana zany hoe olona nivoaka ny fonja. Zany hoe zahay zany namoaka olona handeha hanao opération nefa tsy zay ilay izy fa tsy misy an'izany ny atao fandraharaha fonja. Ny mpandraharaha ny fonja dia manao ny asany tanteraka mandrakariva ary manaja ny lalàna misy eto amin'ny tany repoblikan'i Madagasikara. Apetraky ny mpandraharaha fonja ho fanalambaraka azy ireo ny filazana nataon'ny mpitandro filaminana fa ho ambadiky ny raharaha maloto ny mpandraharaha ny fonja. Raisinay ho fanalambaraka tanteraka ny fandraharaha fanalambaraka tanteraka ny fandraharahana ny fonja amin'ny ankapobeny izany. Ary tianay ny manamarika fa misy tokoa ny mpandraharaha ny fonja izay tafiditra amin'ny asa ratsy fa tsy misy idiran'ny fandraharaha ny fonja amin'ny ankapobeny velively izany. Saonjo iray loasa io ka tsy ilaozan'izay amarara. Tianay kosa misintona ny sainareo fa maro koa nge ireo mpitandro filaminana no voaroiroy amina heloka maro samihafa toy ny fikambanan'ny jiolahy, ny fanafihana amin'ny tampiadiana, ny fakanan-keriny na ny antsointsika amin'ny teny hoe kidnapping. Koa indro misy tarehimarika vitsivitsy omena anareo manerana ny nosy. Zany hoe statistika efa antontanisa efa tamin'ny taona 1950 izy ity. Ny totalin'ny militaire zany a 50 moa hitambaran'ny zandary 50, ny aramila 50, misy polisy 20, misy fonctionnaire civil 30, de pénitentiaire anakidimy. Matetika dia voatonona foana ny hoe voafonja mbola manatanteraka sazy no manao ny asanjiolahy atsy, asanjiolahy aroa, asa ratsy. Manamarika etoana izahay fa matetika olona efa nahazo fahafana vonjy maika izy ireny na efa nahavita sazy mihitsy ara. Fa ny fanaovana recoupement eo amin'ny mpitandro filaminana no tsy ampy. Misy foana ny tranga fanafiana amin'ny tampiadiana eto amintsika dia matetika basy kalashnikov, grenade no ampiasain'ireo jiolahy manatanteraka ny asany. Zany hoe fitaovana mahery vaika an'izy izy ireny. Nilaza ihany koa ny olana sedrain'ny mpandraharaha fonja eo mpanatanterahan'ny asany syndikan'ny mpandraharaha fonja tao anatin'ny fanambarana navoakan'izy ireo. Andalam-paharavana ny fototrafitra asan'ny fonja eto amintsika hoy ny syndikan'ny mpandraharaha fonja, saingy amin'ny fonja 20 manerana nosy dia potika avokoa ary mitaky ny tokony hijeren'ny fitondran'izany ny syndikan'ny mpandraharaha fonja.